24 teboka efatra, Record FM, anarano mivantana ny fampalalam-baovao lehibe, arahanao, isaky ny alatsinainy, hatramin'ny sabotsy amin'ny 5:30. Ary ireo vaovao rehetra izay voangona dia niarahana niasa tamin'ny ekipan'ny sampana fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitry ny Record Madagasikara. Ireo vaovao rehetra izay arahinao anatin'ny Journal de la Record ihany no arahanao mivantana ao anatin'ny fampalalam-baovao lehibe ny onjapen'ny Record FM. 24 teboka efatra, arahanao isaky ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy amin'ny 5:30.